Ie, dia an-kafaliana hatrany no anoloranay ny arahaba ho anao mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Météo amin'ity alina ity. Asainay hatrany ianao hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Hisitraka orana ny any amin'iny tapany avaratra sy ny ilany andrefan'ny Nosintsika iny ato anatin'ny telo andro ho avy. Ho an'ny afovoan-tany kosa dia any amin'ny alahady any izany orana izany no vinavinaina hiverina indray. Hiakatra ihany koa ny hafanana ho antsika eto afovoan-tany satria dia mety hatratra hatrany amin'ny 30 degré celsius mihitsy izany. Ho an'ireo mpampiasa ny ranomasina kosa dia mila mitandrina hatrany satria dia mety hisy ny alon-drano vaventy ny any amin'iny tapany atsimo sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Izay ary ny amin'iny fa ndeha ho resahantsika ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Ho an'ny maraina izao dia ho avy ny olana ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo iny fa mety haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho an'ny Nosy Be Sambirano. Dia hilatsaka ny Sisan'orana tandrifin-drahona ny any amin'iny morontsirak'i Boeny sy Melaka iny. Andrahona kosa ny andro ny any amin'ny faritr'i Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ho toy izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Alaotra Mangoro. Ho an'ireo faritra sisa moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Dia raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray arany dia hitohy hatrany ny orana ho an'ny faritr'i Analanjirofo. Azo toy izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Atsinanana aty. Hanao orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny andro Ny aty amin'ny faritr'i Nosy Be Sambirano, toy izany ihany koa ny aty Sofia, Boeny, Melaky ary azo toy izany ihany koa ny ilany andrefan'ny afovoantany. Dia ho an'ireo faritra sisa dia ho maina eny ny andro satria dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray ary no resahana dia 17 degré celsius ny tarehimarika farany ambany indrindra vinavinaina ho amin'ny rahampitso izay hitantsika Aty amin'ny Vakinankaratra aty, 18 degré celsius kosa izany ho antsika eto Analamanga sy ho an'zareo any Fianarantsoa. 35 degré celsius ny maripana farany mafana indrindra vinavinaina ho amin'ny rahampitso izay hitantsika aty Antsohihy aty. Ho toy izany ihany koa ny any amin'iny Morondava iny fa ho antsika eto afovoantany dia vinavinaina manodidina ny 28 hatramin'ny 30 degré celsius eo izany. Dia ho amin'ny rahampitso hatrany ara ny homena anao araka izao ireto toetry ny andro ho an'ny tanàndehibe ivelan'ny nosintsika ireto. Ho avy ny orana ny any Paris sy Johannesburg, handrahona kosa ny andro ny any Milan ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'i Nairobi sy Bangkok. Dia hanao orana tandrifin-drahona ny andro ny any Maurice fa mety ho arahana kotroka kosa izany ho an'i Seychelles. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Comores fa hibaliaka be kosa ny masoandro ny any La Réunion. Dia izay izay ary ny mahakasika ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Isaoranay anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandra-pitafa indray.